tokoplasy tokovavy tsy fotoana ny kabary intsony izao satria efa be loatra izay kabary natao izay fa kosa fotoana ny asa mba hahafahantsika mitango ny vokana satria efa sasany andro ny vahoaka malagasy samy tokona reka ny tsirairay avy ary samy mizaka ihany koa izay asa sy mizetsika ataony koa izahay ao amin'ny fitondrana avy mety zamika dia naka sy nanao ny hery rehetra mba ahafahana mampandroso amin'ny fisambeny Madagasikara ity efa lazantsika omengeny fa ny fifidianana ihany no vahaolana eto amin'ny firenena izay no sintsika any fifidianana majotso mangarahara satria dia alalaka koa ny fifidianana zay ho alotsika tsara mampazava teo aloha rehefa fifaninana atorohana ianao raha mpiasa-panjakana dia misy ny teritery ny tsy ahafahana milatana raha mpanjakana ny tonga zany kosa ty tonga dia azo ny confort fiscal da dia matahotra tsy afaka milatana ankehitriny dia tiako ny lazatsika efa malagasy fa voalohany eo mitantara ny firenentsika ny ampalalaka ny fifidianana satria dia afaka milataka avokoa na ireo ifanasotoana na ireo zandrona na ireo sobe efa na ireo voakasika ny olana da misoarivo azy dia ambaraka tona fa afaka milataka avokoa inirena teo ihany zay fifidianana zay fa i kosa dia mitomboka amin'ny manao fangarahana ny tena hitantsika fa misy ny ampimamba ara-ekonomika teto amin'ny firenena ankehitriny dia tsaratsika fa malalaka ny fangarahana malalaka ny fifaninana tsy misy intsony ny teritery ary fitorana ny tetezamity dia vonona malagativa ny fagnetana tsy jero mba olana reka miaraka manao fangarahana amampisika anareo mba hitsinjo indrindra anao malagasy tsy anazy amampisika anareo izay mba amorona asa ho an'ny samy malagasy ny firariso apetraka dia mba hanjakana ny firaisakiny ao anatin'ny fahasamihafana izay no fanaliana apetratsika ny fotoantsika izay tokony hipetraka ao anatin'ny sambobeany Madagasikara mba ho vavoleny ny fifankatiavana ny Madagasikara hitondra soto sy fanaminana ao atsika menakava sy ny firenena iray manontolo eny ity taona voavoaka amin'ny firenzy ka mba hisavany ny zava azavany ny andro ka mba ahazo ny tena andranomasoandrony ny sambatan'olona sy ny vahoaka malagasy sy vakivoky ny hery ny voninahitra Andriamanitra ny hirotsaka amintsika sy tatana ny diatsika ary ny fahasoavana masina aranyany ihany any no hirotsaka ho antsika tsirairay avy apetraka tanteraka ampisikisany eo ampelantanany no azotsika iray manontolo masina tanindrazana misoratokla manasika